Mbola tsara vahoaka Malagasy tsy vaky volo. Mbola tsara koa tsika jiaby. Zao misy fangatana alefako amin'ny filoham-pirenena, filoham-pirenena-tsika vaovao, Mickaël. Ty hafatra ty mandeha aminao, filoham-pirenena, filoham-pirenena hajaina. Voalohany, Andriamatoa Filoha, nahaizanay anao tsy civil fa miaramila. Nahaizan'ny vahoaka Malagasy anao tsy civil fa miaramila. Ke zahay mangataka, zaho Luc Hervé mangataka, na aiza tany andehananao, na ino vaky kabary ataonao, na ino interview ataonao, na aia place misy anao, miseho aminay vahoaka, zahay mangataka anao manao ny lamba miaramila. Fa tsy manano lamba civil costard cravatte satria miaramila na aiza na enao ary zay mangataka anao mipetraka mijanona manano fitafy miaramila na ay tany misy anao na ay ino vaky kabary ataonao aminay vahoaka na ino interview ataonao na ao amin'ny mpiasan'ny televiziona na mpiasan'ny radio zay mangataka anao anao amin'ny teny miaramila satria miaramila na aiza na ainao fa tsy civil zay mangataka anao tsy manano lamba hafa akoatra ny lamba miaramila. Zay mangataka anao tsy manano lamba costard cravate fa lamba miaramila na ay tany misy andehananao anao miseho am vahoaka na ay tany misy anao anao miseho am vahoaka zay mangataka anao fitafy miaramila nosikinanao. Fa tsy fitafin'ny civil satria miaramila n'aizanay vahoakanao. Zay izy Andriamatoa Filoha. Miaramila n'aizanay anao fa tsy civil. Zay mila anao amin'ny fitafin'ny miaramila mitovy amindreo Filoham-pirenena Maliana Assimi Goïta. Filoham-pirenenan'i Burkina Faso, Ibrahim Traoré, Filoham-pirenenan'i Niger, Général Tiani, izay mangataka anao koa manome anay exemple, zahay vahoaka Malagasy, satria miaramila n'aiza n'aina anao ary zay mangataka anao tsy miala amin'ny fitafin'ny miaramila. Na ino vaky kabary ataonao. Mitovy tamin'ny teo nananganana gouvernemanta vaovao tamin'ny fitafy miaramila nataonao. Zay mangataka ohatran'iny koa. Misaotra.